Banao zay tamin'ny radio ny filazantsara tonga amin'ny fampalalana vaovao isika manasana anaraka izany hatramin'ny farany. Ny anobotsika ny vaovao amin'ny lafin'ny fampianarana. Mpianatra miisa 700 navita fiofanana informatique tao amin'ny maison de quartier Grandpavois androany fa 7 septembre. Fanadihadiana taterina amin'ny Betombo Arna. Manampy ireo tanora ao anatin'ny fokotany 12 eto Antsiranana ny fisian'ny fampiofanana informatika ao amin'ny maison de quartier Grandpavois. Tanora 700 no navita fiofanana tao anatin'ny iray volana no navoaka androany fa 7 septembre 2024. Niofagna tagnatin'ny fanjava raiky na hoe efatra herignandro. Ary tagnatin'ny fanjava raiky io, intelo isan-kerignandro zany zareo mipodipody niofa. Ary nisafidy agnarana manjary ndraiky izegny zay satria ny manjary fahaitsika dikany zakameva. Ary zakameva ampiasaigna amin'ny fiainana. Ary natao mihitsy ireo hoe nitohy amin'ity satria manindry le izy raha koa fa natao manjary izegny dikan'izegny feno ary boribory tsy mikobagna ny fiainana zaza reto amareagny. Ny avenirandreo ny ambary zegny ny antony hoe manjary izy. Ny zaza niofagna taty misy avy amin'ny faritsy hafa namonjy vakansy ny diany taty nagnararoatra tagnaty fotoagna hely ny aviany taty niofagna izy. Mendriky sy rariny izy raha mahazo ny attestation afahany miverigny na mimpody amin'ny toerana misy azy any amin'ny ray aman-dreny manohy fianarana. Verim-pisaorana araka izany ireo mpiofagna 700 tamin'ny ezaka izay nataon'ny tompon'andraikitra sy ny mpampianatra izay nampiofagna azy ireo tao agnatin'ny iray volana. Hoy ny solon-tenany reto mpiofagna ireto. Nous sommes parfaitement convaincus que si nous poursuivons votre recommandation et vos conseils, nous serions parmi la meilleure promotion que ces centres de formation nous ont promis. Par la suite, nous sommes reconnaissants, monsieur le chef du centre de formation, pour votre effort des jeunes promotions de votre quartier inégalable. Nous tenons à vous remercier dans ce sens. Zava-dehibe ty hetsika ity hoy Nourdine Janfar, chargé d'études de formation, noho ny fahaizana informatique sy ny fahaizana mampiasa ordinateur ilaigna amin'ny setra maro samihafa ankehitriny. Ino mahatombontsoa azontsika atsika koa fa mahazo attestation ary raha iambagnatsika après formation antsika satria etsika tsara na entany todietsika na ino asa ataotsika informatique tsy maintsy ambadikitsika na atsika miasa amin'ny bureau na atsika zay miasa amin'ny société na amin'ny entreprise atsika tsy maintsy mila mahay informatique. Base hitanareo ta maison de quartier igny satria anao koa fa nafe base igny fa maro raha hainao. Tsy midika tambitry formation maison de quartier tambitry koa fikitikitiana ordinateur. Miezatsika agny an-trano na amin'ny toerana zay navitantsika mampitombo tsaikefa zay nagnatsika satria ny fampitombosatsika tsaikefa nagnatsika maha moramora fizavatsika asa mampamora asa ataotsika an-trano agny na amin'ny toerana samihafa mety avitantsika izy. Efa maro olo nahazo attestation ara-panjakana ty tegna fa maro. Izy io tamin'ny 2022 ty fa tany amin'ny 3800 personnes olo nahazo ty attestation ty. Mariana fa ny promotion manjary no andiany fa 140 ary ny promotion izegny kosa no andiany fa 240 tamin'ity promotion ity. Izay navoaka tamin'ny fomba official androany fa 7 septembre 2024 tao amin'ny commune urbaine d'Antsiranana. Zazalahy 10 taogno no zandriny indrindra ary vehivavy 70 taogno no zokiny indrindra tamin'ity promotion ity. Tsara ihany koa ny mampafantatra fa nomboka ny aranty fa 140 ny volana septembre 2024 amin'ny ora sasany ny fandraisana ireo promotion andiany fa 140 izay anomboka ny fianarana informatika ao amin'ny maison de quartier Grandpavois. Tapitra ny fevitona niasan'ireo titulaire tao amin'ny chambre de commerce de l'industrie na CCI. Nitanterahana omaly fa 9 septembre ny février niarahana tamin'ireo mpandraharaty eto amin'ny tapitanana Antsiranana ho fanomanana ny fifidian'ireo membre titulaire vaovao. Fanampanazavana tateriny Betombo Arna.
Fampafantarana ny fipetratakegna raha irotsaka ao membre titulaire sy irotsaka fidigna ao amin'ny CCI na ny chambre de commerce et de l'industrie Antsiranana. Tapitra ny fepotogna iasan'ireo membre titulaire teo aloha, noho izany dia empamanana ny fifidianana izay ho tanterahina ny fa 9 ny volana novambra 2024. Antsoina manokana ireo mpandraraha rehetra eto tapitarana Antsiranana ny talata 1 septambra 2024 lasa igny nagnazavagna ireo fepetra rehetra takegna amin'izy ireo raha irotsaka ao membre titulaire sy irotsaka ho fidigna ihany koa amin'izany 20 ny volana novambra izany. Tanterahina moa ny fivoriana miaraka tamin'ny mpandraraha teto tamin'ny tanàna Antsiranana izay namelabelárana ny pitsopitso rehetra mikasika ny fifidianana ny membre titulaire ato anatin'ny chambre de commerce de l'industrie ny Antsiranana. Maro ny tonga teo, maro ny fanontaniana nipetraka mikasika hoe inona ny atao mbo tafiditra ao anatin'ny mpifidy, inona ny atao mbo tafiditra ao anatin'ny olona ho fidiana. Ka nisy ny fanakalozana, nisy ny famelabelárana ny traikefa izay avy aty aminay mamban'ny comité ad hoc mikasika ny zavatra. Raha ohatra ka miresaka mikasika ny fifidiana dia mizara anankitelo izy io. Dia misy ny avion amin'ny commerce, dia misy ny collège ny industrie, dia misy ny service. Dia amin'izay anankitelo izay zany no jerena ny opérateur amin'io zavatra io hoe ireto ny opérateur izay any amin'ny commerce dia mifidy ny groupement izay milatsaka ao anatin'ny commerce, dia sahala amin'izay koa ny any industrie, dia sahala amin'izay koa ny any amin'ny service. Tsara ny manamarika fa ny CCI na ny chambre de commerce et de l'industrie Antsiranana dia mifehy ny distrikany Antsiranana voalohany sy faharoa ary ny distrikany Voemara. Fa ho an'ny CCI na ny chambre de commerce et de l'industrie Nosy Be kosa dia mifehy ny distrikany Nosy Be, Ambanja ary Ambilobe. Manoloana ny fitokona izay ataon'ireo personnel Instat amin'ny Antananarivo dia nanao fanambarana ny directeur interrégional Instat eto Antsiranana. Ndao alantsika hatrany ny antsipirina. Manoloana ny fitokonana izay tanterahan'ny personnel de droit privé eo anivon'ny direction générale ny Instat any Antananarivo dia manao ireto fampahafantarana ireto izahay. Voalohany dia miasa daholo ny mpiasa aty anivon'ny direction interrégionale ny Instat aty Antsiranana ary misokatra daholo ny birao nandritra ity tontolo andro ity na ny taty amin'ny palefaritany izany na ny tany amin'ny bloc administratif. Ny faharoa dia mandeha sy mizotra somatsara ny asa mandraraha rehetra na ny asa andavanandro izahany na ny enquête izay miisa 3 tanterahan'ny Instat amin'izao fotoana izao, koa mampafantatra zany izahay ho an'izay mpila raharaha rehetra dia afaka manantona ny Instat na amin'izao fotoana izao zany na rapitso zany amin'ny mahasampana asa-panjakana ny Instat sy amin'ny mampanatanteraka raharam-bahoaka anay. Izy indray mamarina ny fampahalalam-baovantsika isaorana nanakizana hatramin'ny farany ary isaorana koa namana be mitombo arolainy izay nitatry ny vaovao tamintsika ka manao veloma ho manaraka indray veloma tokoa.